Akora babe koron andragno agny da faly tafone koa isika ty amsi aligna larobia si amy vaovao meteny paritra izasy da ela isika zay sy mifankahita da mifampitadia ndre aho da mitadia anareo avao koa fizy avy ame fotoany fanomeza eky koa ro da nomegny vaovao aminareo aby andragno agny izy io zasy mialagny aho raha fatatry hoe izy gn'arety sy zaka raha lava zasy aho da avy da tombokitsika gne vaovao fa izy gne dia la omaly talata 2 Jolay gne nagnaboata ame fomba ara-dalagna vokatry tame fifidiana solombavam-bahoaka nanisy ka laorotrogno igny iza da naboaky ny fisaraha avy momba ny lalam-panorena Judith Rakotovao. Navoaka ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ny talata 2 Jolay 2024 ny vokatra ofisialy Faramatoa Rahantanirina Lalao na député Nina sy Andriamatoa Nicolas Stéphane Alphonse no voafidy ho solombavam-bahoaka ny Madagasikara eto amin'ny distrika ny Mahajanga voalohany. Tsy nisy fiovana tamin'ny vokatra ofisialy Vonjomaika navoaka ny Vomera Maleotena misahana ny fifidianana na Sioni tamin'ny 12 Jona 2024 lasa teo. Ity vokatra ofisialy navoaka ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ity. Manana toerana maro anisa eo anivon'ny anteny miram-pirenena miisa 420 ny IRD, raiky amin'ny 10 ireo solombavam-bahoaka tsy miankina ary 420 ny antiko Madagasikara. Ho an'Antananarivo manokana mitovy ny isan'ny solombavam-bahoaka ho an'ny IRD sy ny tiko Madagasikara. Amin'ny ankapobeny, ny fifehezana ny fandriam-pahalemana izay mila vahana aingana amin'ny distrika misy azy ireo tsirairay avy no tena mahamaika ny ireo solombavam-bahoaka. Vonona izy ireo ny amolavola lalàna amin'ny fampandrosoana an'izany sy ny manerana ny Madagasikara. Misy koa ireo solombavam-bahoaka izay efa mahita tokony arenina sahady eo anivon'ny gouvernement tamin'izao fotoana izao. Mbola ireo solombavam-bahoaka mianada izay voafidy teo aloha ireo ihany no voafidy amin'izao fitondrana faharoa izao. Miarahaba ireo solombavam-bahoaka roa mianada izay voafidy ary navoaka tamin'ny fomba ofisialy ho an'ny distrika ny Mahajanga voalohany ny ekipa rehetra eto amin'ny radio telenakay eto Mahajanga. De mirioriu zasy gne siriry da anosy be avao gn'amantagnany ireny zasy da gne voafidy gne solombavam-bahoaka amitsika eto Mahajanga gne teo avao koa gne teo fizy da toiza isika avao gne vaovao avy eto Mahajanga gne masina fampandehanan-drano indesigny amoan'ny olagna misy eto Mahajanga io za da mbola magnamboatry avao indreo amin'iza satria mbola misy gne masina vilavila amignao anise rasy mandimby. Napetraka tamin'ny alatsinainy faharoa volana Jolay teo ny moteur électropompe vaovao ho an'ny orinasa Jiro sy Rano Malagasy isan'ireo vahaolana amin'ny famatsin-drano eto Mahajanga. Nisy ny ekipa mpiasan'ny Jirama avy any Antananarivo nalefa ny tale général ny orinasa Jiro sy Rano Malagasy anampy ny ekipa eto Mahajanga amin'ny famahana ny olana ny famatsin-drano eto amintsika. Noho ny fampiasana ny fitaovana vaovao io dia efa voavahany ny ampahany amin'ny olana eto Mahajanga amin'izao fotoana izao raha ny resaka famatsin-drano no resahana. Mitondra fanazavana Andriamampionina Francisca taleny serasera eo anivon'ny Jiro sy Rano Malagasy eto Madagasikara. Tsy mbola tena voava tanteraka ny olana satria mandeha tsikelikely ny fiverenany amin'ny laoniny ny famatsina fa tsy tonga dia hoe mahazo rano daholo le faritra tena hoe nisy fahavoazana teo amin'ny 20 teo le izy raha tsy diso ako tamin'le voalohany le fahasomban'le pompe iny dia zao izy zany efa any amin'ny 5 zao izy amin'ny andro any dia io itombo tsikelikely foana fa tsy mijanona eo fa ny tanjona zany iverina amin'ny laoniny ohatrany teo aloha tena mariaka le izy ohatrany teo aloha ihany ny famatsiana rano amin'ireo fokotany na faritra 20 voakasiky le olana le moteur électropompe ireo satria ny ezaka fanatsarana dia tsy hijanona eo fa mitohy le izy ary ny Jirama ny tanjon'ny Jirama amin'izao dia ny hoe manatsara hatrany ny kalitaon'ny tolotra iarava lalaka hitriny ary hitondrana ny fialan-tsiny fa tsy mbola mahafa-po tanteraka atsika mpanjifa. 4 metatra toratelo ny rano filany Mahajanga isan'andro
teo anelanelany fotoana na simbany milina famatsin-drano sy ny fotoana na tongava ny fitaovana vaovao io 7 metatra toratelo no tsy ampy tamin'ny filany Mahajanga. Rehefa tafapetraka kosa izany elektropompe vaovao izany ankehitriny dia lasa 7 metatra toratelo sisa no tsy ampy ho iatrany ny fanazavana. Nandritry ny fotoana na simbany milina famatsin-drano teto Mahajanga dia misy amin'ireo fokotany sasany no tsy nahazo rano mihitsy mandritry ny tontolo andro, isan'izany ny antany Malandy sy Manjarisoa. Nanao ezaka izahay mba hoe nampiena an'le olana iaina an'le polina sy ny mpanjifa ny Jirama eny amin'ny fokotany dia nametraka izahay citerne nitondra rano tsy ny andoavam-boly amina citerne misy citerne be 10 mètres cubes raha ohatra ka iresaka fotsiny hoe quartier anankiroa antany Malandy dia Manjarisoa. Hitanareo raha mbola makanareo dia hitanareo misy citerne ngeza be mihitsy ao apetraka ao ahafahan'ny olona maka rano tsy andoavam-boly ary izy io dia irahanay fiaraha-miasa manokana amin'ny sefo fokotany ny fandrindrana ny fitsinjarana an'izay rano izay. Mazava ho azy fa rehefa hoe miverina amin'lohan'ny famatsiana dia tsy hisy intsony ireo famatsiana rano amin'ny alalan'ny citerne ireo satria vahaolana vonjy maika ihany ireo le napetraka ireo. Ankoatry ny fahasimbana dia antony miteraka ny olana eo amin'ny famatsin-drano ihany koa ny fahantera ny tambazotra fitsinjarana rano efa hatramin'ny taona 570 ny ankamaroan'izy ireny. Hatramin'izao mbola mitoy ny fanamboarana n'ireo milina sasany simba eo amin'izay resaka famatsin-drano izay ho an'ny orinasa Jirama eto Mahajanga. Amin'izao fotoana izao zahay zany dia efa miezaka ihany koa mitady hoe ny anitatra an'ireny toerana fangalana rano ireny eto Mahajanga dia efa misy exploitation ana forage vaovao any ataonay amin'izao fotoana izao dia eo ihany koa ny hoe fanatsaranay n'le tambazotra fitaterana rano le nresahako teo ho ampianay isy travaux vaovao zany ahafahanay manampy an'io tambazotra io izay eo amin'ny 5 kilometatra eo ny halavany dia any amin'ny volana oktobra amin'ity taona ity izahay no anao an'izay. Manana forage 30 isika eto Mahajanga treto. 4 kosa ny site fangalana rano Ampombona Vony, Ambondrona, Andrano Takatra ary Mahavelona. Iny zasy ny fanazava miresaka rano amin'ny Jirama da hiditra miresaka fahasalama koa isika toa. Nangaiky mpagnano gazety ny lehibe ny fahasalama toa Boeny ny marandray teo. Voaresaky tamin'izany azo amboaragny dokam-barotra amin'ny fisaboana nentim-paharaza da mbola ihany serasy mandimba avao koa minday an'izamisika. Voararany lalàna ny fanaovana dokam-barotra mikasika ny fitsaboana nentim-paharazana eto Madagasikara. Raha ny noty navoaka ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Tena voarara ny lalàna tanteraka ny fanaovana ireny dokam-barotra ireny makasika ny asa fitsaboana. Tsy hanavana io na fitsaboana nentim-paharazana médecine traditionnelle, médecine complémentaire. Ny atao hoe médecine traditionnelle moa zany dia ilay hoe mampiasa ireto raokandro na vokatra ny zavamaniry nentim-paharazana ao anatin'izany. Ny médecine complémentaire dia tafiditra ao ny ataontsika hoe acupuncture, manao fitsaboana makasika an'izany, ny réflexothérapie sy ny karazany toy izany. Ny fampiasana n'ireo vokatra ho an'ny fitsaboana nentim-paharazana ireo eny koa misy ny lalàna mifehy azy io eto Madagasikara ho iatrany ny fanazavany ny talemparitra ny fahasalamam-bahoaka eto Boeny. Ny fampiasana ireny vokatra ireny dia misy lalàna mifehy azy koa toy ny hoe reto zao ny produit anay za moa tsy teny hoe iza sy iza fa ny vokatra makasika ny fahasalamam-bahoaka entina ka amidy ho jifain'ny mpanjifa araka izany dia tsy maintsy ihany koa mandalo misy lalàna mifehy azy ary mandalo andrana na essai thérapeutique moa filaza azy amin'ny teny baiko izay enjana dia enjana tokoa
de rehefa mandalo indray mahafeny ny fipetra rehetrarehetra misy ny atao hoe agence de médicament de Madagascar no mamoaka ny atao hoe agent autorisation de mise sur le marché rehefa nahafeny ny fipetra zany reo vokatra vokarina tsirairay dikan'izany tsy afaka mivarotra velively ireny sika raha tsy nandalo zay satria mety hitondra vokadratsy sy loza ho amin'ny fahasalamam-bahoaka satria nahoana moa na dia ny fanafody efa nahazo indreny zany hoe fantatsika misy atao le hoe effet secondaire na effet indésirable raha ny zava-misy eto mahajanga manokana dia betsaka ny dokam-barotra ataon'ireo mpitsabo ny enti-paharazana mikasika n'ireo vokatra maro isan-karazany izay misy ao amin'izy ireo mandeha amin'ireo hainao manjery maro samihafa izay misy eto mahajanga mitondra fanazavana médecin inspecteur docteur Oas Solange ka ny antsoavo ataonay amindreo olo ireo dia tokony anantona ny mandendehany monsieur Edouard zay avy any nivory avy ao ministère izy anantona azy amin'ny fanavaozana ny ouverture andreny toeram-piasanareo reny sy ny autorisation fa raha mbola eto zany zahay dia mampitandrina sahady hoe raha mbola misy andreo lay publicité ataonareo dia tonga zahay anakatona sy isitona andreny fanafody na fitaovana na reny lazainareo fa masitrana ireny zay zany no nahatonga anay nanao an'izao fiaraha-miasa amindreo mpanao gazety namana mba hilazananareo mieloha mba tsy isiny tampoka ho anareo raha fehezina ny zava-misy dia mila fahazahoan-dalana avy amin'ny ministera tompona andraikitra ny fivarotana ny fanafody amin'ireny fitsabona ny enti-paharazana ireny fa tsy azo atao ny manao dokam-barotra mikasika izany ho iatrany ny fanazavana voaray nanomboka ny fa 5 ny volana jona taona 2024 no namoaha ny ministera ny fahasalamam-bahoaka anyty noty izay mandrara ny tsy fanaovana dokam-barotra ho an'ny fitsabona ny enti-paharazana ity izakina amin'iny fidatoiza sika avao ny vaovao ndre vita ny fifidiana da mbola mitoy avao ny fanaovany Andriamatoa Afakandro Christian Asasoa satria da misy fandraisa vaovao ho maly tao amin'ny fokotany gn'antany malandy wilirany mezanary nomeny Afakandro Christian avovo misy rano fisotro madio ny ponina eny amin'ny fokotany ny antany malandy faritra voalohany sy ny ponina eny amin'ny fatry ny Ambalamanga 300 eo ny vovo misy rano fisotro madio izay efa vita ny Afakandro Christian ary efa natolotra ho an'ny ponina eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga fisarana mitafotafo arak'izany no nasetry ny ponina eny amin'ny fokotany ny antany malandy sy ny fatry ny Ambalamanga amin'ny fahazahoana izao rano fisotro madio izao voalohany indrindra moa dia misaotra an'Andriamanitra aloha nagnome andro amin'izao andro tokana zao ary faharoa manaraka an'izay dia misaotra ny monsieur Afakandro engany mba hitohy ny fiaraha-miasa engany koa izy mba amin'ny fifidiana manaraka mba ho lany député misaotra besaka tompoko fa faly zay fokotany eto an-tany malandy nahazo vovo nahazo rano fa lavitra be vovonay teo dia zaho hay nahazo dia misaotra indrindra Andriamanitra tsy manakaripasoavana ny hamalitsika rehetra misaotra tompoko zay aty zany tena fa mijaly rano mihitsy zay atyky zay makarano amin'ny pompy any amin'ny biro fokotany an-tany malandy lavitra be any zay makarano dia commence nazahoanay vovo ty zany zay dia ohatran'ny falifaly mihitsy zay satria lasa tsy makarano lavitra be any zay dia efa io foana dia efa mahavitanay dia mba rano sotroina kely fotsiny zany alainay amin'ny pompy any rano 3 bidon isan'andro tsy anatiny sasalamba amin'izany fa dia efa isekena andrahoana dia efa zay foana fa rehefa manasa lamba zay misy mandany 5 bidon any zay vao mavita sasalambanay jiaby sy ny ranay jiaby dia misaotra betsaka ny Afakandro Christian zany zay nanome vovonay tena afa-pasairanana mihitsy zay aty an-tany malandy centre aty amin'izao fotoana izao satria nahazo vovo zay dia misaotra indrindrandrindra anazy sotra betsaka ny député Afakandro nanome anay zao vovo izao Andriamanitra ny amaly fity azy fa dia tsy voavalinay ny zavatra vitany taminay engany mba hitohy ny fiaraha-miasa amintsika tsirairay avy tsy mijanona atreo akory ny asa soa sy ny fanampiana ny mpiarabelona ataony Andriamatoa Afakandro Christian ho atsangana manomboka izao ny fikambanana mitondra ny anarana Anjara Rahadia fikambanana izay natolotra ary natokana ho an'ny poniny Mahajanga mba ahitana ny tombontsoa
Mahakasika ny zay de mazava fa hatreto mbola tsy misy ny programme ijanona amin'ny fanohizana ny asa sosialy zay efa natao hatrizay ary raha ny isa aloha hatreto de efa eo amin'ny 300 latsaka zany ny vovo efa vitatsika amizao ary mbola be debe koa zany efa mandia zany ireo asa maro isan-karazany am'ireo toerana sarodrano rehetra eto atapon-tanàna Mahajanga. Ho vinavinaina aorianan'ny taona 2019 de mety efa mivoaka ny faritanin'ny Mahajanga voalohany ny fanaovana rano fisotro madio satria efa saika ahenika ny faritany Mahajanga voalohany zany ny ireo vovo zay efa vitanay de efa ijery toerana hafa zay zany manomboka izao ary koa be debe moa ny programme zay efa napetraka ary ho tanterahana de tsy maintsy ho tohizana raha ohatra manokana mahakasika an'izay zany resaka biblioteka de efa eo amin'ny famaranana azy tanteraka zahay am'izao fotoana izao ary koa efa miandrandra sahady koa zany ny anorenana andreo fotodrafitrasa zay hafa zay nampanantenaina nandritra ny fotoanan'ny fampielezan-kevitra tsy mijanona am'izay fampielezan-kevitra zay ihany nefa na ny fifidianana izay efa lasa zany ny asa zay ataonay fa tsy maintsy ho tohizanay ary atao zay anentanana ny olona mba samby andray ny andraikitra zay tandrify azy zany hoe tsy tokony raviravitanana intsony zany ny vahoaka amin'ny fandraisana andraikitra amin'ny fampanosoana ny tanàna satria manana tanjona zany zahay fa hoe aleo miainga avy ety fotony koa zany ny fampanosoana fa tsy andry lava zany tsika avy any amin'ny fanjakana foibe ihany no mitondra fampanosoana amin'ny faritra zay misy atsika. Ny fiaramientana sy ny firaisan-kina ho an'ny mponina eto atapon-tanàna ny Mahajanga nefa no ahafahana manatanteraka izay rehetra izay ahafahana mampandroso ny tapon-tanàna ny Mahajanga. Izaka ngamin'iny fidato izy asika vagneva roky vita fagnanoana efa mindrapa efa tamy lehibe ny district ny Marovoay io za da avy tany ny préfet ny Mahajanga namonjy an'io fotoa io sitrakrary zatovy Fanjakana laharana 24 bara 720 tamin'ny 4 Jona 24 dia voatendry ho lehibe district ny Marovoay Andriamatoa Andrianiaina fanomezana administrateur civil. I Andrianiaina fanomezana indray no napetraka ara-panjakana hitantana ny distrika ny Marovoay manomboka izao. No tanterahana tao Marovoay ny fametrahana azy tamin'ny fomba ofisialy izay notroniny avy ao anivon'ny ministera ny atitany nosoloany ny talemsahana ny mahaolona Andriamatoa Andriaparany Mihetsy ao anatiny ity ministera ity. Teo ihany koa ny préfet ny Mahajanga. Zava-dehibe hoy izy ny lanonana ara-panjakana toy izao. Dehibe nandriana teto satria anatin'ny fanatanterahana ny ataoko hoe fanomezana hasiny sy voninahitra an'izay asa-panjakana izay. Fa indrindra moa zany manendry mametraka amin'ny toerany ny tompona ndraiky mpanjakana ambony zany dia anisan'ny zava-dehibe ametrahana ny fahefam-panjakana zany sy fampandehanana ny raha-panjakana. Koa voalohany aloha dia miaraba ny vahoaka ny Marovoay nahazo lehibe ny distrika vaovao ary miaraba ihany koa ny Andriamatoa lehibe ny distrika sy mametrodrano azy aleo alasana amin'ny adidy sy andraikitra raisiny ary natao zao za teo ny fanomezam-boninahitra fa indrindra koa fiangaviana ny fiara-miasa amin'ny rehetrarehetra fa tsy ho vita ny Andriamatoa lehibe ny distrika Sandrega natanteraka zany asa mahasolo tena mpanjakana izany anatin'ny distrika ny Marovoay. Nandritra ny lanonana izany atao dia nanotrona izany avokoa ireo mpiandraikitra sampandrara rehetra ao amin'ny distrika ny Marovoay. Taorianan'izay ihany koa dia nisy avy hatrany ny fiaonan'ny lehibe ny distrika vaovao tamin'ny OMC tao an-toerana. Iny zasy ny famindrapa efa nananita Marovoay tany iny fidato izy asika vagneva misy mpitandro filamina eto Mahajanga voendrikendriky tamy raha sy ara-dalà da efa nalefa tamy famitora tamy fampanoava iza tamy lohandohan'ny herinandro teo iny Judith Rakotovao.
Nampandalovina teo anivon'ny fampanoavana tamin'ny alatsinainy voalohan'ny volana jolay teo ireo mpitandro filaminana avy ao anivon'ny polisy pirenena miisa 3 niaraka tamin'ny olon-tsotra iray eto Mahajanga rehefa vita ny bianco na ny birao maleo tena miady amin'ny kolikoly ny fanadiadiana momba azy ireo. Notazomina ponja vonjomaika ny iray tamin'ireo polisy. Ny iray kosa mbola aray maso akaiky eo anivon'ny polisy pirenena misana ny fanadiadiana na polisy judiciaire eny Mangarivotra ary ny iray fahatelo nahazo fahafahana vonjomaika. Nampidirina ponja vonjomaika ihany koa ilay olon-tsotra niaraka tamin'izy ireo. Fanararaota-pahefana eo amin'ny sehatry ny asa, fanodinkodinam-bola ary firaisana tsokombakomba no ny ampangana sy anenjehana azy ireo. Amin'ny 12 Jolay 2024 avy izao ny fitsarana anireto olona voaroiroy ireto. Izakiny amin'ny fanaraka ny fanainy voninahitra koa isika roa. Miaraba tompoko. Ny sabotsy zao atao amin'ny maison de la culture vavatantsika avy amin'ny fito maraina io fotoana io de ny alahady zao misy fotoana manokana zay natao ho fandraisana ny fanasan'ny tompo. Tsy isanandro ny fandraisana ny fanasan'ny tompo fa misy Antony anankiray izay notenenin Jesosy mahatonga ny olona mandray ny fanasan'ny tompo. Naoviana ozy naoviana ianareo matsiaro fa maty ho anareo de afaka misotro amin'ny kapoka ianareo. Dikan'izany fandraisana fanasan'ny tompo de fanehoana fa maty ho atsika Jesosy teo amin'ny azo fijaliana. Namonjy atsika teo amin'ny azo fijaliana Jesosy fahatsiarovana izy io hoe maty nisy Jesosy indray andro tety ambonin'ny tany naantona teo amin'ny azo fijaliana nombona teo ho famonjena ho amin'ny fotoana tsarovana io de afaka misotro amin'ny kapokany io. Ao amin'ny Jaona 9:7 de hoy ny Baiboly fa hoy Jesosy taminy lazaiko aminareo marina dia marina tokoa raha tsy mihinana ny nofony zanak'olona sy misotro ny rany ianareo de tsy manana fiainana ao aminareo. Ny raha dia tsy azo hoanina raha ny Baiboly no jerena. Ary rehefa nampianatra n'ity zavatra ity Jesosy de be dehibe tamin'ny jiosy no ny verin-dalana tamin'ny fanaranan'i Jesosy satria ozy ny olona hoe sarotra loatra zany zavatra tenenin'ity rangaty zany. Aleo ialany ty fa ohatry ny ampinakinapona satria raha tsy azo aina satria ao amin'ny raha ai nofo kanefa izy mampihinana antsika ny raha. Ny raha no tenenin'i Jesosy teo anefany dia ny ranom-boaloboka na hoe divay tsy misy alkaola izay tandindony ranon Jesosy Kristy izay nomena ny olona anadiovana azy amonjena ny fanahana. De raha ohatra ka tsy misotro ny rako nareo izy de tsy manana fiainana mandrakizay ao anatinareo. Anakiroa ny hevitra io. Ny tsy misotro ny rano Jesosy de tsy nandray an'ilay rano famelan-keloka zay nataony Jesosy teo amin'ny azo fijaliana satria ny olombelona rehetra tarana behivavy manana ny atao hoe raha adamika zany hoe nivoaka avy amin'ilay lehilahy atao hoe Adama izy. Tsy maintsy mpanota ny anarany na tsy mbola nanao inona izy na tsy mbola nanao inona. Dikan'izany tsy maintsy dioviny Kristy amin'ny raha izy amin'ny alalan'ny fanatonana an' Jesosy. Zany no mahatonga na zazakely azy afaka manantona an' Jesosy, zaza efa mahatsiaro saina izay nibedeziny ry mpianatra indray andro de hoy Jesosy aza rarana ny zaza ozy anantona satria na zaza de manana ny atao hoe raha adamika de mila mandray an'ilay rano Kristy izy fo mahazo fiainana vaovao afaka mandova ny fiainana mandrakizay. Ka io alahady io de fotoana manokana izay anehoana amintsika ara-tsoratra masina ilay raha nateteny Jesosy teo amin'ny azo fijaliana ho fanadiovana sy ho fanadiovananao nazotsika famelan-keloka hisitrantsika fiainana vaovao ary arahantsika amin'i Jesosy any an-danitra. Ary amin'io ihany koa de misy ny firaisana latabatra amin'ny tompo fandraisana fanasan'ny tompo amin'ny alalan'ny ranom-boaloboka izay notenenin Jesosy hoe tsy hiaraka aminareo hisotro an'ity tsony aho izy raha tsy efa any amin'ny fanjakany lanitra antsika miaraka misotro toy izao amin' Jesosy Kristy any amin'ilay toerana vaovao
any amin'ny fanjakanlanitra moa baiboly eo faevatra amin'ny dimapolo izay mihinana nofiko sy misotro ny rako no manana fiainana mandrakizay ary izao anangana azy amin'ny andro farany ny zavatra itovizantsika de zao zaho faty indray andro ary ianao faty indray andro ary nitovizany ihany koa de zao misy ny atao hoe fananganana amin'ny maty na hoe résurrection atsangana ny maty de ho tsaraina andriamanitra no hitsara am'izay fotoana izay de re olona nandray ny rany Kristy ka mitoetra tamin'ny sitrapon'andriamanitra afaka amin'io fitsarana io a de miditra amin'ny fiainana mandrakizay ary no tandindomina amin'ny alalany fandraisana fanasan'ny tompo avy ao amin'ny ranona voaloboka tsy divay misy alcool sotroina ampamamy le izy fa jus de raisin ohatry zao sans alcool ka tandindina eo amin'ny alahady io manasanao fa tandindiny fiarahantsika latabatra amin'ny tompo indray andro ary misy ihany koa fahasoavana raisiny ao ambadiky ny fandraisana ny fanasan'ny tompo alahady gymnase couvert amin'ny fitora maraina tongava fa ahafahan'ny tompo amin'ny fanandevozan'ny fahotany ianao amin'ny fanandevozany aretina sy ny fiainana amin'ny tototo rehetrarehetra tianao jesosy ny asabotsy ao amin'ny maison de la culture manomboka amin'ny fitora maraina fotoana lehibe ao fandaminana tsy didy fa fandaminana amin'io lahady io zay manana akanjo fotsy de manaova akanjo fotsy daholo satria any an-danitra fotsy daholo ny akanjo anaovana ka tandidony zavatra ho avy io ataontsika eo raha manana de mety fa raha tsy manana tsy bedy manaova akanjo fotsy de iray latabatra amin'ny tompontsika hoety daholo ny ankizy anantona an' jesosy aza rarana ny zaza anantona tahin'andriamanitra iny zasy ny andesiko namarany vaovao tamin'ny sialina alarobia sia sy anisika hoe vita erahonyrony davy da homelaka avao saniko za rofo da misaotra anareo agnaby nagnaraky ny vaovao nomeko tetoa ro da ny lamosikidi za ny sivaveko anareo fizy da ny fisoragna aniko be da be za da be fizy da misaotra sika agnaby da manaraka koa omaray da mbo misy vaovao koa meteny paritry fizy sama meteny zasy izy ty fa gn'androany zasy gnameteny gn'antesaka na gny besirebaky da misaotra sika agnaby ro da tafandrimandry agnaby